Iradgroupe moa zany tao anatin'ny efatra volana zay misafidy hoe hitondra teknôlôjia vaovao eto Madagasikara ny Terateka ary nisafidy zay ny commune anankitelo. Iny moa fantenena foana dia ny Antsirabe dia ny Ramasanga dia ny fahatelo i Fianarantsoa Andohany. Ny antony misy ny safidy manokana io satria ny antony zao tanàna samihafa ireo tanànareo ary izy tsisy resaka hoe adino ny hafa fa ireo zany tena resaka teknika tena safidianana ireo. Voalohany aloha izy mahateknika azy ny Majunga tanàna misy fasika dia anaovany ampisehoan'ny malagasy zany hoe ohatrany ahoana ny ampiasaina Terateka ny tanàna misy fasika. Faharoa Antsirabe tanàna tamena dia ny ampiasaina indray zany Terateka fampiasana tamena dia ny Fianarantsoa indray mifangaro ny tany eo sady misy tamena misy tany karazany hafa ary misy vato dia zay no misafidiana Fianarantsoa. Zay no safidy natonga le safidy. Ary faharoa indray ny safidy faharoa resaka viny resaka vision satria rehefa resaka tamin'ireo maire ireo dia ireo maire ireo indray zany manana vision ny avy dia zay vision zay koa no anovanay anatin'ny cadre 3P hoe ohatrany ahoana fomberahana miasa amireo. Ny test entinay dia karazana test mba ampiseho malagasy hoe ohatrohatrany ahoana ny anaovana lalana teknôlôjia vaovao zany dia Terateka. Dia mahafinaritra koa zany tafiditra anatin'le vinan'le maire no ny zavatra tianay atao amin'le zavatra amin'le resaka Terateka zany. Fantatsika angambany fa manana problème ara-bolitsika eto Madagasikara indrindrindra ny fanjakana mahefa sy ny commune mairaka madame le maire angamba tena mety amaly an'izay rehefa avy eo fa mamalagasy dia mitondro zay teknôlôjia raha izay aloha. Faharoa normalement zany tokony hoe ny commune aloha na ny fanjakana no manao ny antoko ny ara-bola fa tsy vita ilay mitondra teknôlôjia fotsiny zay fa zay manana stratégie partenaire. Ireo zany atao stratégie partenaire ireo zany dia satria araka ny hitanareo ka fanazavana teo Terateka dia société américane zany hoe zay efa manana ratsy mandray teratany amin'ny fanampiana ny resaka financement dia ny zavatra ataony ny mairie zany sy ny maire dia anatin'zareo zay amolavola ny business plan ahafahana manao ny demande de financement. Ary rehefa avy eo zany demande de financement io no amin'ny ampiarahanay amin'ny lobbying ny stratégie partenaire anay satria efa misy vola zany efa afaka mifinansia ny projet Terateka azaraiko tsara mihitsy fa miaingy amin'le bénéficiaire aloha. Le bénéficiaire zany le mairie zany hoe le mairie zany rehefa avy eo no tena tompon'le projet fa zay mpanatanteraka fotsiny. Dia ireo zany ireo stratégie partenaire ireo ao anatiny ny bailleur traditionnel na ny banque mondiale na ny rehetrarehetra satria efa manao pourparler zay na any Washington zany na eto toerana mba mampiseho hoe ity misy teknôlôjia alternative. Eo koa tsara fantatrareo fa misy ny financement mpanao lalana ohatrany hoe le banque traditionnel ireo na ny BAD na ny BADA na rehetrarehetra ireo zany zavatra mila afaka miara-miasa aminay amin'io zavatra eo fa izay zany no anampy ny commune tady ny famatsiam-bola anaovana ny lalana tonga rehefa aliko amin'ny resaka faifampidy aloha araka ndresana teo ny Terateka dia izy zany no mora indrindra amin'ny resaka teknôlôjia amin'ny resaka fanamboaran-dalana eto an-tany. Io tonga dia araka ny fanazavana natao teo satria ny antony zao tsy mitondra matière première na zavatra hafa hanamboarana lalana fa zay mission no ampiasaina ny miaraka amin'le produit amin'ny Terateka ny polymère. Faharoa ny amin'ny resaka vidiny dia raha ataontsika hoe mamina $1 million ilay kilometatra amin'ny goudron dia izy ngambany fombisinjato zay fotsiny. Zany hoe izy ny mora indrindra amin'ny resaka vidiny amin'ny resaka lalana. Zay le mahatonga hoe qualité. Ny qualité indray ny polymère no afaka manao ny Terateka zany hoe afaka manao garantie
amatonany maro amin'ny lalana satria araky ny fanazavana natao teo zany dia misy izy no efa ohatrany hoe valideny américaine ao membre an'le association américaine amin'ny États-Unis zany hoe amin'ny resaka qualité zany amin'ny resaka durabilité satria izy produit isany robuste indrindra ambony no ny goudron dia farany hoe ohatraohatry ny ahoana indray ny resaka fandarefa ny hoe ohatrany hoe lalan'izy ny azo amboarina amin'ny terateka terany hitanareo teo lamba dia ny terateka miaingany amin'ny resaka lalana kely hatramin'ny lalana autoroute azo ny atao daholo ary ny farany dia resaka environnement teneninao teo dia inona sarotina ny ary zay no mahatonga ny hoe terateky rery eto amin'ny produit eran-tany no manana ny atao hoe certificate amin'ny resaka hoe ny produit chimique ny terateka dia afaka mandeha proclame satria tsy manimba environnement ary tsy manimba amin'ny resaka tontolo iainana amin'ny resaka fambolena satria ny tena zava-dehibe le rehefa le mandeha ny rano ary zay nampatonga ny safidy amin'ny fianaran-tsoa satria ny maire ny fianaran-tsoa no maire malagasy tokana nanatrika ny COP 21 izay tany no nahatonga ny hoe ny fitsirina hoe tady lery zay atao modèle amina resaka environnement dia zay nanisany eniny terateky koa zany zay anjara briky terateky amina tanàna amin'ny resaka fiarovana tontolo iainana. Araka ny fanazavako teo tamin'ny présentation teo sy le nataony zareo américaine teo dia ofofian'ny malagasy io satria mora kely ny fampiasaina anazy ary ny groupe ny rap groupe zay misy ny rap construction dia anao facilitation tanteraka sy ny fampianarana eto dia apetrako aminareo tsy zahay ny rado groupe construction mihitsy ny andeha anamboatra ny lalana fa ny ataonay zany dia hoe iantso malagasy efa nisako azavain'ny madame le maire rehefa avy eo iantso ny tanora malagasy amin'ireny faritra ireny zay anao ameny fampianarana ikirakira n'le fanamboarana lalana ka rehefa raha ohatra zany ka misy lalana zany amboarina fianaran-tsoa dia tsy tokony ankizy avy aty Antananarivo na ankizy avy any États-Unis andeha anamboatra ny lalana any fa ankizy ny fianaran-tsoa mihitsy tanora ny fianaran-tsoa zany no asiana mamorona orinasa ho formenay anatanteraka n'ilay le lalana zay dia araky ny nazavain'ny zareo américaine teo dia hoe tsy miala eto izy raha tsy vita ny transfert de compétence dia rehefa vita ny transfert de compétence dia midisapire izy ozy maniala amin'izay izy ary tokony malagasy zato isan-jato fa ny teknôlôjia foana no manaraka